Hafatra faharoa ho an'ny province-n'i Tamatave. Eto aho dia mampilaza anareo any Tamatave rehetra rehetra, nareo Tamatave ao. Fantatro ny fahoriana misy an-tany ao Tamatave. Voalohany ny fitrandrahana ireo fananantsika. Faharoa, fampijalijaliana any amin'ny any amin'ny douane any, indrindra fa ny vahoaka tao Ambatondrazaka ireny. Nahatsapa fangirifiriana ianareo tao Tamatave tao tamin'ny fitrandrahana ny harenanareo. Indrindra moa fa Moramanga faritsy ny Tamatave Antananarivo iny, tena nahatsapa fijaliana. Fa izaho dia milaza aminareo, amin'ny fotoana mahalany filoham-pirenena ahy dia mianiana aminareo aho fa ho avotako nareo. Hanavotra anareo aho, hamonjy anareo an-tany Tamatave, hagnafaka ny Tamatave aho. Ho vonjeko Tamatave ary hanavotra anareo aho. Ka eto aho dia mampitondra hafatra ho anareo fa hagnafaka ny Tamatave aho. Ary mianiana, mihozona eto anatrehan'ny vahoaka fa raha zaho lany filoham-pirenena ka tsy tanteraka raha ny teneniko, tapaho tendako ity. Tapaho tendako, vonoinareo aho raha tsy tanteraka ny zavatra noteneniko. Ka eto aho manao fanekena amin'ny Antamatave fa hanavotra ny Antamatave, province-n'i Tamatave. Avotako nareo. Ireny province-n'i Tamatave iray manontolo, indrindra fa ireny lalana mandeha Mananara ireny, ireny fijaliam-potaka, lalana tsisy, fiakarana Ravanisy Jirofo. Za hijery an'ireny aho. Ho jereko ireny. Za matahotsy nareo fa hijery anareo aho. Ka noho izany dia mampitondra hafatra anareo Tamatave aho fa hanavotra anareo, hamonjy anareo. Izahay sy Jesosy Kristy avy any Nazareta hanavotra anareo aho. Ka izay indrindra no tena antony ilazako anareo fa izaho miaraka amin'i Jesosy ary irak'i Jesosy hanavotra ny Tamatave, hanavotra ny province-n'i Tamatave, hamonjy ny vahoaka rehetra, indrindra fa anareo vahoaka sahirana. Vao teo aho dia efa nilaza fa ireo mahatra rehetra rehetra ireo, vonjeko ireo. Havotako ireo, ireo mijaly ireo. Ka dia mianiana amin'i Tamatave aho fa hanavotsy anay Tamatave, province ny Tamatave. Ka dia misaotra anao fa vonona ianao hanohana ahy hatramin'ny farany fa raha lany aho, hanavotsy anareo aho. Misaotra betsaka nagnaraka izay hafatra faharoa izay ka dia mankasitraka tompoko. Misaotra indrindra.